fa zao mila maila tsara mihitsy mailony amin'inona ki ny amin'ny zavatra rehetrarehetra na ny any am-piasany zany na ny atao trano na dia iny vadinao iny azy tiaka rivotra vao maraina fotsiny azy to dia aleo to dia nalatao raha mba ohatra ladaholo matsy mipiasa rehetra lesy izy madama beny ao ka sady ohatrany hoe izy dia rahantrareo mamba andeha hiaraky madama be sy ramose dia andeha hoaiza hoy efa vanana amin'le fianona resaka sy fitsikilovana lotsany rety raha mba fantatrao mantsy ny antony esako ato a tena misy fifanafenany zavatra mihitsy ato amin'ity trano ity efa manomboka tsy mazava mihitsy zany resaka izany indreo zany diso e dia za tsy miady amin'izany mihitsy fa izy any ka rehefa tsy miteny moa e lahy dia inona no teniny eo e dinona zany no azoko anampiananao raha amin'izay misy olona tedavina izay manko ka raha mba mety aminao dia mba mangataka fiainana aminao za raha mba mety azafady indrindra aty aminay zany olosa information fotsiny tedavina andro azafady ka lesiny raha fahitaka anazy dia avy amin'ity mbola tianyty mihitsy ny tsy mampifanaraka an'izy anay afa mbola tianao any ka raha tsy fantatrao fa miaraka ny bolita sy mbola tiany e dia indri zany amin'izao zavatra amin'ny trano izao dia tsy mba matahotra mihitsiny tendrendry tsara ina nytindry lasaina ka ny amindry daholo zao zao ady mangatsika rehetrarehetra zaoko izy roa lava hoe miady dia ina kiny idirako amin'izany androno ohatrandreny sakafo tsy fonomeny io ary efa mianatra ny fetra ny bolida mihitsy gena reo zany e sy hoe maivaka ka sao dia mba zany kosa ny itiavandriana azoko aza masosotra kia sarotra tambadavazy ho any le le anina ary toky a za tsy inona ane fa naninanao le anina nga ny anina miady taminao traka misorananao no fitikisana napetrako tamiko satria na ny fandraisana natatony orinasana fotsiny dia tena zava-dehibe tamiko ohatra zany an'le fanolanana be aloha tena nisy tsy topoko amin'ny fomba hoana mosy hoe fi ny analanako ny anabaviko zao le sary bolida ho avy eo le détective fa efa niantso anay zay nakatoka rendez-vous fialahy aloha efa te otsy sa hoany fa raha sitrapoko sy mifangatarako dia aleoko mijanona atao ny orinasanao ihany aleoko miasa ekeko hoe mafy ny asako zao le zay bolida tena tsara dia reo aloha zany na tsy mipotrapotra eto mihitsy mandolo mandritra ny fandalovana zany détective zany fa zay reo no azoko atao fa tsy haiko aloha zay tantara from Madagascar anarakanao aza misy anao tsy haiko zay mazara teo anao fikiriko mafisolasa anao lasa taleto angambe kauta batabaiko fatiko izy de ulalalalaiko fatelo antiko izy tianao tiamo te quero anoro te appreza tianao tiamo te quero anoro te appreza amino yano zanu love baby I'm falling in love anusafaza timba MJ baby I'm in love make it juicy ladies my fat girl tikeli tikeli my fat girl tikeli please baby follow me my fat girl tikeli fat girl tikeli fat girl tikeli please baby follow me my fat girl tikeli tikeli my fat girl tikeli please baby follow me my fat girl tikeli fat girl tikeli fat girl tikeli please baby follow me sotra tompoko ahoana sa nampiantsoanga ianao ary bolina zao izy ry boky za tsy tiako hisy trasy mihitsy ny fisimboly ty mandritra ny fandalovana zany détective zany ka zao rehetra le fiaravodanatsika efisimany dia mandalo anao mandeha manamy avy ty
Sotra betsaka tompoko. Sotra betsaka. Dia taleo fandehana mafy a. Dia taleo fa dia mamafona koa nareo. Maso matoky ianao soe fa tena zava-dehibe amiko loatra zao zavatra ataonao zao ka tsy vadika fitokisana menao anahy. Zay zany mboka za. Dia zany miaraka amin'ny bolida sao dia nendry koa lasa maritsiko makomamy any. Dia ahoana rehefa fandeha rarahako amin'izany? Tsy tabataba amin'izany ndray ve zao madama? Aza matahotra ndria, alamiko ny amin'izao sy madaminy amin'izany fa zay aloha misy ao andria androany. Dia andany tonga dia miomana misolakanjo dia any karazana raha sy bolida mifampiandry. Eny ary tompoko, andeha hiomana izany koa. Zay. Resy bolida. Inona iny tompoko? Raisy fotsiny aloha e. Rehefa milamy zao raha avao dia miresaka ihany tsika. Raisy aloha bolida. Fa zao a, tiako raha ho fivoahana reo sy boky safoto zao zavatra zao. Fa tsy raisiny laha hoe fitsoahana ny detektiva akory e. Sotra tompoko. Eny hoe, angatantara aloha ary. Io resy bolida. Dia arivariva mihitsy zara vao miverina dia atena tsiro kokoa. Zao any. Gaila fa nidina sakafo tany ambany? Ska mbola natona raha tsy tonga tsy vita na. Ay, joa aloha lahy. Natory tsara? Ka lesy dia misy an'izany matory tsara tsony zona. Ndria hitako matory be mihitsy amin'ny alinako. Mety za le sendra vizana be nga mizany hitanao izany. Fa manino fa misy inona aky? Fiana tsy ahitany tory. Kenza, zany ka tsy nahita tory tsony hatramin'izay tsy nahitana ny anay izay e. Maninona? Maninona tsara ozy tsy ndria? Zany lazaiko anao izany. Amin'ny fomba ahoana moa nahitako tory? Efa ny zanatsika ane tsy ity. Ka niveriko fa hoe zara ndrezanga izy tsy hitaka izy ireny. Tena nieritreritry ny fona. Antray kosa lesy. Fa ina mihitsy ny fieritreretany lahy anaty. Ka zangy lesy nieritreritry hoe tsy tiany lahy mihitsy izy iny hatramin'izay. Ay ve ka tena zany mahatonga lasa mahita tory lasa mampalahelo anahy indray indrira izany. Ka tsy mizaly mihitsy aho e. Fa maninona ary tsy nilazaindry anahy mihitsy ny zany hatramin'izay. Tokony mba nilaza tamiko ianao. Ka tsy te hanavesatra ny problème eritreretinao tsony a. Aleoko mitazoma ho asa mirehitra. Eny, zao kia. Aza matahotra indrika fa anao izay farahiriko aho. Fa tsy maintsy hitatsika, hitako tsy maintsy hitako ny zanatsika iny. Na oela na oainga na tena toko faraka ny tena izay farahiriko raha manontolo. Tsy serena? Zangy lesy matoky amin'ny lahy foana hatramin'izay. Fantatro tsara fa tena manao izay farahirany lahy mihitsy lahy hatramin'izay. Ho any ankohona antsika ato an-trano. Merci chérie. Raha mba fantatry ity lehilahy ity ngamba tsy fitiavako an'iny zanany iny a. Aleo aloha mody alemeko fa iza koa ny anaiky ataondreo eny amin'ny sisitosy io. Raha hiaro soa indray tsy maintsy mahalala izay mouvement rehetrarehetra. Saky chérie fa matokisy ndray fa tsy maintsy hita toko izay tana anazy faraky ny maingana ana.
Zany matoky an'la foana hatramin'izay. Sady mifatokisako an'lany mahatonga antsika mbola tafaraka foana hatramin'izao e. Allo ay. Ka moa ianao tsy andeha hiasa androany? Za tsy efa hitandremimo koa manio ve dia hiasa mihitsy ka manao koa dia mametraka an'izany fanontaniana izany. Mba manontany fotsiny ko. Efa andeha hiasa mihitsy izy fa tsy tia fotsiny dia malahelo dia tsy maintsy makonforté andria aloha. Ka ohatrany tsy fataonao mantsy zao miditra tara any am-piasana izao. Ny any am-piasana ngeky tsy voatery tsy maintsy hoe ho ponctuel tonga any. Mba misy fotoana koa hoe tara ny andray satria ny imprévu mampafantatra. Dia verindrifa hoe mandry fekiny saiko. Raha ohatra hoe mieritreritra hoe za andeha nefa tsy mampalahelo be io dia izay no mahatonga ana mijanona aloha fa feo mandeha tsy maintsy mandeha ihany any. Izany mahalalako. Sao dia misy lalana hafa mihitsy ny alehanao androany. Efa hoe andeha asa kiza miala eto direction au bureau. Fa inandray koa ty tsy matokitoky ty. Fa angamba midika hoe tsy fahatokisana raha manontany. Mba manontany fotsiny aho. Fa tsy maintsy makatoky tsara amin'izao fa ny olona rehetra manko ohatry mivadika daholo izay. Chérie, efa hitandre nivadika tamin'ity fa za hatramin'izay. Mety nareo somamy angamba izany tenitenenina izany. Izay sy mamahoana indray koa. Mba resaka fotsiny ny naky izany. Nareo somamy manko tia io miadiady kely tsy hita fototra io matetika. Mba marelana andeha hiasa e. Ka andeha mihitsy any. Ka sao dia vao maika tara eo. Sady raha eto koa no tena variana resaka eto dia vao maika tena tara ataoko eto. Zay fa lasaka isaka. Odry, bonjour ankindry. Bonjour, tao maraina be kindry izany. Mba makamaka rivotra vao maraina kiko. Tsy atao maraina be sady nga madama. Zaho indray ndry soesoesy tenindria. Idira aloha miresaka. Hita fa marina izany teniko izanoko. Misy atao ary ve indray dia ho tonga maraina be aty jereo vao amin'ny 5 izao. Izany aky fa tena misy zavatra manahirana anazy indray. Sanatria hoe karesa-bola. Fa ny fijerin-driana avy zany olona manana problème marabola e. Asa, isan'ny mahalala. Ny olona rehetra amin'izao inky vao misy problème dia efa resa-bola izay. Dia za zany ampitovy indry problème amin'ny olona. Ka inona raha manahirana madame exceptionnel e? Ohatry ny manafinjavatra anaky raha matoby izy James. Manafinjavatra ahoana e? James ve dia anafinjavatra amindreo ohatran'ny tsy fomba n'izy izany. Ka izay ny aky mamelo anahy. Dona raha nitenenandry fa manafinjavatra amindreo izy. Ka niara nisakafo tao an-dakozia ireo tamin'ny maraina. Fangatsy efa fanaon'ny zareo moa izany. Ka tsy le zareo miara misakafo anely ny problème e. Fa inona izany? Za koa isaky ny tantara dia tapahindry foana. Ka ndry be sasany beko. Tonga dia teneno ary izay tindry tenenina e. Na eno resaka Liliane tao tamin'ny zareo nisakafo tao tamin'ny maraina. Hoe hiaraka andeha hivoaka hono ireo. Mpianaka ve tsy hiara hivoaka e? Eny ka tsy le veran'ny zareo mivoaka koa ny olako e. Fa inona ihany ary? Rehefa nanontaniako ny indria dia zao hiasa zao no navaliny anahy. Milaza fa andeha hiasa izy. Efa nizahako ny lavazena ihany ny servoany. Fa zany foana ny nasesiny hoe zany andeha hiasa zany. Fahitako an'i James iny
rehefa miteny amindry izy hoe andeha hiasa dia tena hiasa izy izay inko ohatrany tsy mbola nandainga izany e indry ve tsy mahita an'izany e ka ny zavatra tsy azoko dia izao raha andeha hiasa dreny sa inona ny antony isy any ramatoabe andeha hanaraka anazy tena magaga anahy mihitsy izay fa tena misy zavatra fenondreo sy konokononondreo mihitsy ny ao nefa ny anay kitra misy efa nizahako milangolangony tambatambazako fa dia izay foana ny nasesiny hoe andeha hiasa izy fa nilangolangona ahoana koa e ohatran'ireny nanaovako azy tamin'ny voaloha reniko fa tsy niteny mihitsy izy tsy niteny zavatra fa koatran'izay hiasa izay foana ny nasesiny mety ny saindry mihitsy koa nefa mety mamosavy andrety rehefa nandinika tsy izany ka tena misy zavatra ketrehan'ireo mihitsy ny ao fa feniny amiko fotsiny fa mila mailo fotsiny manomboko izao Ora rehefa toky salama boss tsara fiandrasany lahy mandeha milama tsara ka oatra marandraina iala zany androandro toky ie ka tsy efa tsy traina be eto amin'ity parti rety intsony dia aleoko to dia fitaina maraina aloha zay mba tsy miverimberina amin'ny intsony zany fa mba mazoto avy aloha lahy amin'ity nasa rery ty fa izy koa moa boss dia hoe mazoto sazata tsy maintsy atao aina nge hoe fa i bolita ve hoe nilanitra amin'izay ahoana ny tsy lalina anazy angany ty ka tsy tena misy ilavako anazy fa gaga fotsiny afa ohatr' zao le rehefa tonga miasa miaraka aminazy zany tsara io lahy mihitsy nametraka fanontaniana zany mantsy fa erisaka momba anazy mihitsy ho na atondiako eto resaka anazy momba ahoana moa zany momba anazy ahoana zany lesy ry toko fa nisy détective niantso anazy zay dia milaza ho aveto izy ka ohatrany hoe fa nandalo teto zany olona zany ohatrany efa eny koa zany fa momba anazy mihitsy ve nandana zany olo zany teto raha filazana aloha izay mihitsy ane fa mba misy zavatra fantany lay momba anazy iny fa hatramin'izay mantsy lesy ohatra mbola tsy nisy détective nitady zany teto hatramintsika teto manao natongava amin'ny bolita dia zay vao nisy enquêteur nitady zany ka saky antany sao dia misy fantatra lay momba anazy iny tsy misy ka fa efa nisy fotoana manko efa nandala ny olo zany fa tsy fantatra loatra hoe iza le olona dia tafa dia tsy dia tena nasiana resaka loatra fa le velo osatsy olo zao aka tsy ahoisika ohatrany raha koa nisy boxa tsy zao lesy toky mba ampilamy lazy dia raha voatonga eo zany détective zany dia resahany la fotsiny izy hoe efa redôly zay mpiasa eto hoe azo lavy zany eny to zay fa dia matoky an'lahy zany toa lahy toky Oui. Salama tompoko. Salama tompoko. Inona ataonao izay azafady? Saika hitady any monsieur James azafady tompoko. Ka i monsieur le DG zao tsy ampy fa mipetraka trano e. Sotra tompoko. Fa mety ho avy ihany mihitsy. Raha ny programa nilazany aloha dia tsy tokony tsy ho avy izy e. Fa zany hoe izay fiovany tampoka ny tsy haiko. Fa inona ny antony hitadiavanao azy raha tsy nadiso? Misy resaka personnel kely tokony mifanaovako aminy.
tsy afaka lazaiko amin'ny efa ilay izy. Zany ve? Eny e, fa zany hoe asako mantsy no manontany izay antony tadiavana olona DG. Fa raha tsy mahadiso, inona zany ny fifandraisanareo raha azonao lazaina? Raha izay indray aloha dia azoko tenenanao tsara e, namany zanany hatramin'ny fahazaza Bolita ny anarako. Hay, namany anay zany e. Fa ny mahafantatra anao ny tovolahy. Sotra tompoko. Fa moa, fantatry DG zany ianao? Fantany tsara mihitsy izay ary ny fanerasera matetika mihitsy ohatra izay. Fa androany fotsiny aloha zany tsy fantany hoe akaty. Ay, fa moa maika be na nitadiavanao azy? Maika tsy maika ihany aloha ilay izy e. Misy resaka tokony fanaovako aminy fa fanao ngano mety hoe tsy tonga tapoka. Tsy dia fanao aloha hatramin'izay e. Fa zany hoe hatramin'izay tsy nahitany any anay dia mety izay no mampiova amin'ny programa ny arakarak'izay vaovao eny momba ny anay. Fa fanao koa ngano tara sa? Tsy dia izy loatra aloha tara fatongavany. Fa arak'izay tamin'teneniko anao izay, monsieur Kely, rehefa misy vaovao momba ny anay dia izay no mety mampiova amin'ny programa ny tampoka. Nefa za zao raha ho any an-tranony dia atao orako ifandisy izay mianaka. Izay aloha e, fa ianao zany maika be? Tsy maika ka, fa raha ohatra ka sanatria tsy miakatra kosa izy dia tsy tiako ilay miandry anazy fotsiny e. Tsy maintsy miantso eo foana kosa izy aloha rehefa hoe tsy ho avy. Raha izay no izy raha aloha dia anao ndrasaka ety aminy raha tsy mampaninona anao. Tsy mampaninona ka. Fa tena important be mihitsy zany tadiavanao any DG. Tena marina miankina amanaina ilay izy. Izany hoe momba ny anay? Efa vao mahakasika anazy. Fa efa hita angaro misy sa eo? Raha vaovao haingo farany aloha dia mbola tsy hita izy e. Dia inona fotsiny izany? Tsy maintsy fantatra ihany ilay izany madama fa aleo aloha teneniko ny Tantara izy izay vao tenena olona hafa satria mba lasa izy ireo misy au courant izy dia lasa hafahafa be. Eny ary, nena koa ane resaka entina indrasana azy fotsiny e. Ouais, ohatran'ny misy olona mihitra ao ambao any DG. Lasa aloha fa izay vetivety a. Oui. Bonjour, monsieur le DG. Bonjour, Tenanao hoe misy tovolahy mitady anao izay eo? Tovolahy aky? Bolita ny anarany? Ay, Bolita. Tovomandro satria fa iteny ilaiko mihitsy teny ilaiko mihitsy. Efa misy tovolahy, afaka mandroso ianao? Ao nary toky vita avy zao zavatra olo zao. Efa vity ka, fa manadiovosana fa zavatra maloto dia zao hoe no mandeha omeko anao eo. Ka io nge lesy tsy mila hoe diovina be. Efa mandeha fotsiny dia zay zava-dehibe zay. Ary iny marasy tary anaty, misy tsy metaka. Tena tonga tamin'ny teny izy reo vavy teo anty sefy le. Fa izy reo vavy izy? Nanatra sakafo teo i mboky sasy be. Dia hoe... Dia maninona hono? Hoe diso dia idirany rivotra hono raha tsy misakafo. Dia marary zany ny kivolona io? Tena ohatrany mangotika mihitsy izy zany kely. Fa tena tsy sakafo mihitsy any ana io? Tena mety ny idirany rivotra vao maraina ty koa sy hoe. Vao maraina koa dia voalasa taty. Le diako le sy ny raha ohatra ray dia zany. Inona zao no namaky anazy io? Tsy tia sefo koa zany raha mahavitako aloha ny asa. Ny asa rehetrarehetra azy. Tiako ihany aloha zany e. Fa za kosa tsy hanao izay afaty an'ilesany. Zany ny antony amanaterako sakafo lesany loatra io. Afa tsy miverina indrotsony izay sefa. Tena mamarina lesana mba misy azo vita amin'ny lava vao paozin'ny lava io.
tena raha fantatra ohatr'izao sefa tsy niakatra izay niasa taty rehetra. Soky anda hitrako e, solava ihany efa ampijalenty retikity hoe za sefa mbola sefa miasa saina amin'izany tena zany koa. Tsara mahavoalina ohatr'izao, amin'ity latsy mamerina intsony amanaraka. Tena serisery tsy mandalo. Tsy resaka fandatrana lesy zany, fa nanarana voatsy zany. Tena tsy milama mihitsy izy zany sefa. Dalo mitsotsotra kely etsy toky. Dalo makalaka aloha. Tena tsy hita mihitsy vaolina sefa. Tena reo mihitsy fa monjy vise. Fa ino? Vise? Ka mandana fa dia vatraka ihany. Aleo aloha ny olona kely andrety. Vorona mananaina n'olona andreo ialahy zany mbola tsy tery tsara izy zany. Avelao lesy fetsoko vanty fa mangolona andreo. Sasa sefa tena misy rehefa ilay aloha zany dia amin'izay. Safandry. Sandraire, veny antaniny lahy zany e. Ndrisany zao ohatry ny kidina beko izany fotsiny. Fa hoany, zangany attention lahy, ny kidina pe anahy. Dia zao mieritreritra hoe olon-dratsy amin'ilay izaho mitsoaka fotsiny. Mahatoky ny fitiavako lesy aho, fantatro fa ny fitiavako tsy hamadika anazy amin'ny mihitsy. Bokisa, sao dia mba diso fiativa izany fitiavanao izany. Tsy matahotra an'izany lesy aho, matoana sa ny sefy nanaraka ny lahy dia matoky an'lahy nge izany izy e. Eny e, ilay patronao tena olona tsotra sy be fitiavana izy, tsy napoziko mihitsy. Izy aloha olona milamina e, fa ela mihitsy, ela ve izany hitsoaka foana. Tsoaka hoana ky? Ka ela nge nitsoaka niasa tato amin'ny chantier dia izao ela mitsoaka indray fa hoe misy an'izany olo izany e. Bokisa, kinary ny afaka ataoko e. Za nge bokisa atody miady amam-bato e. Tsy misy zavatra afaka ataoko mihitsy. Azavaony e. Na te hiady amin'ny famarinako ary za olona tsy manana apoy, tsisy anteherana mihitsy. Ka zay zany izao aloha ny solution malakoko. Tena efa mitady solution momba an'izay mihitsy. Mafy ankeky miasa amin'ny chantier ao e. Fa ifiko aloha ilay izy, aleoko miafy satria izay mampilamina anahy. Fa indray andro any aky tsy maintsy mbola hitady vahaolana amin'io. Ka inona décision raisin'ny lahy dia tadiova za hanampy an'lahy foana. Na dia hoe misaraka amin'indray ve ny décision metimety? Raha izay moa mahasambatra ny lahy dia ataoko izany. Izay izany. Antraiky, dia tena tsy taitra mihitsy fekindry miteny an'izany. Fa inona ary no tokony hataitra anay? Ny anahy nge no moment présent koa ny ankafiziko e. Sady zavatra tenin'ny lahana zany nge mbola zavatra tsy fantatry. Eny e. Marina ke zany e. Eny any ankehitriny aloha. Tsara mihitsy. Tena zany dia tenena amin'izany mailo izany aloha. Mila asiana maso sofina ao an-trano ao. Tiana ny atao andrian'izany. Ka zay efa lilianina ny sofina sy maso ao an-trano ao. Tsy azoko izany. Lilianina hoy. Ka lilianina nerikana na enoko an'izany resaka rehetrarehetra izany e. Izy no nitantarana hoe hiaraka andeha hivoaka raha matoa be sy James. Dia ahoana moa raha hitantarainy ny laingindry? Dia ho saha veky. Ohatry fatindry aza tsy atokisandry. Maika fa 15 ohatran'ny ireny. Aloha dia mampitandrina ihany. Ka mahavoan'ny James koa aneky dia tia mamany ity e. Maninona mamany? Io mamesaina raha tsy anazy eo foana isan'androko. Sady raha matoa be aneky ohatry ny efa maharaka resaka e. Efa hatramin'izay mihitsy moa izany. Dia tsy maintsy mailomailo izy dia tsy maintsy
omeny saina ratsy Jamesako. Fa lasa lavitra koa izany saindry izany. Tena efa hitako aky mipasy ny ramatoa be iny a. Raha tsy izany ve aky James vita nafina amiko ny andehanan'izy mianaka. Dia ahoana izany? Efa araka ramatoa be izany. Na arany na tsy arany tsy raharahako. James ihany ny anahy ny lakile. James foana ny langolangona dia milamina ny zavatra rehetrarehetra. Zareo dia tena miaiky andrety mihitsy amin'ilay resaka fandangolangona. Satria iny ramatoa be iny efa mety efa elany na nomelo ratsy an'i James. Fa vokatr'ilay fandangolangondry dia io izy mbola mipetraka io James e. Ka moa tsy efa izay foana neny nataoko azy hatramin'izay. Izay neny nazahoako azy. Azafady lesy. Efa laza efa tena nanakena be mihitsy e. Fa mba iza foana ary izazy. Dia tsy haiko mihitsy akia. Tena zana no mampisavoritaka ny saiko. Tena efa tena tokony efa hodiny zany efa ela ndraiky izy satria tena efa tena ela loatra. Inona moa lesy ny azoko atao fa dia mana-courage an'la foana. Courage lesy a. Sao dia tokony horokoroko aloha elahy e. Tena okaloka izao. Tena oko izao kely fa tena tsy hany mihitsy izao ny lohako. Tena tsy hany mihitsy izao no tena andriana ny saiko io fa tena misakodinkodina be mihitsy. Zaho mieritreritra ny tekelo any ambany aloha misy zavatra kely ataoko any ambany. Dia efa miakatra io any a. Eny ary. Raha misy ilaivany lana dia za ato foana. Saingy nisovako an'ilay isereko io. Tsy mba manary fa io anila io anilako foana. Merci kia. Za ve moa lesy mba hoaiza. Zay fa andeha any ambany. Za aloha dia efa miaiky andry e. Fa na izany aza tandrema ihany. Misy farany daholo angery ty zavatra rehetra. Ie marina mihitsy izany. Misy fiafarana zavatra rehetrarehetra fa mba fiafarana tsara kosa izay ny tadaviko e. Rehefa milamana ny zavatra rehetra dia tsy misy ny problème e. Dia fiafarana tsara ohatry ny ahoana hono ilay eritreretindry. Nenahy zao raha ny faniriako a. Dia manjavona tsy hita tanteraka antsony izany atao hoe Anay izany. Dia miala eo ambany masoko na maty ihany mihitsy ny ramatoa be io. Amin'izay fotoana izay mantsy a. Anahy daholo ny zavatra rehetrarehetra. Izany tompon'ny fanapahan-kevitra rehetrarehetra. Fa mbola lavitra ihany nge izany lalandry izany. Na fahitako an'izany. Ka tsy misy mafy tsy laitra ny zoto akia. Ka tsy hitandry zoto iny mbola mavita mandeha dia tongotra manerana Madagasikara hatramin'izao. Ina izao idirana zoto amin'izany. Misy idirana akia. Tiako atsipy andry amin'izany dia na iny kidona na iny kiantra. Tsy milavo lefin'izany fa mila miady hatramin'ny farany. Izay mihitsy angelo mahay alisoa ny alisoa e. Sa ahoana? Izany mihitsiko. Ary maninona indray moa raha manakarama pitsikilo e. Atao inona akia izany? Itsikilo an'izay alehan'ny James sy ramatoa beko. Na any am-piasana izy n'aiza alehany dia arahantsika maso hoe inona ny ataon'ny zareo. Aiza koa ky mbola ahitana vola andeha hanakaramana an'izany a. Mba hevitra fotsiny ny ako. Ndrila miasa saina be nge mahatonga anahy hiteny an'izany e. Tena miasa saina tokoa aloha izy. Fa za kosa tsy handany vola amin'izaniko. Vola hanakaramana olona hitady anana eraky ny tanàna raha keva tsy toko tsy firohana. Raha za indray aloha dia tsy mba handany vola fa tany amin'izany. Fa raha ny zavatra misy aloha sy hita maso dia efa tsy misy fifampatokisana intsony izany ny ao an-trano ao.
fa ino koa ty lohan'ny tena lehibe an'ity gazety ty le tena marina ty tsy resaka bolida io ary fa tena bany tsy misy fotona iny bany iny fa kay tsy bolida koa rony kay ny tena anaran'iny a tena efa napoziko mihitsy aleo aloha vakina tsara io ary fa tena bany tsy misy fotona iny Oui. Ah, bolida. Tena efa tsy ndondona mihitsy resy miandra ny lahy resaka aminazy zany. Efa tony tsara avy reo fony tantao. Petrapetra aloha ela. Merci. Alefa lesy meno lahy. Hitany tantao moa izay sy miandro le niaraka rivariva iny le mamamisy tamin'iny. Tena nino izy. Dia ny zavatra nifampiresanay tamin'iny. Azoko tsara i miandro mahafantatra zavatra fa tsy niresahany aminay tao an-trano. Tsy hoe nareo ao an-trano angamba fa tantao iny angamba tsy mahalala lesy tantao sy bebe Katrina. Ialosoa ve malala an'izany resaka izany? Ie, malala izy raha araka ny fitantarany miandro anay aloha e. Tena mampatahotra anay ilay izany resaka ho tenenin'ny lahy izany ka izany e. Ka izay moa ny teneko ny tantao hoe tony tsara no fo e. Alefazy fa meno lahy fa tony tsara io. Eto ny resaka. Baiko ny taty alosoa ny io nanaovany miandro amin'ireny zavatra ireny e. Andaso moa. Andaso mipetraka. Petrazo lafa mbola misy resaka toko atao. Ndry aza miteny betsaka antsona aloha fa ndrika efa mamo e. Ndao tsika andeha. Tena tsy maintsy resahako analesy ilay izy bolita fa tena tsy zakako tsony mitahiry an'ilay izy. Fa resaka momba nina nefa izany e. Bolita, lainga daholo nefa ny resaka momba ny anay reny. Tsy azoko. Resaka momba ny anay ahoana? Ka tamin'ny voalohany anie ilay izy la veloko fa hoe sangisangy dia lasa ohatran'izao nefa rano. Miando a, fa inona daholo izany e? Okizay iny? Okizay ve fa vita be, okizay. Ka hitan'lahy tamin'ny voalohany ozy izy mamoa hoe teneno sy izy hoe na olany anay dia izay no nataoko. Kanefa nisy tsy namolana andre akory? Mais non, pas du tout. Ka nay anie zavatra indry e. Dia nefa ve nino an'izany tonton James dia nanakatra azy? Ka za koa iny nanomboka tamin'iny dia natahotra e. Dia maman veloko fa hoe tena izy hoe lainga daholo izany nefa vao mainka ary naletiny iny anay. Dia izao zao anay tsy hita dia miaraka malahiloto daholo tsika. Ka za koa ary ny malesy tena narary mihitsy ny foko e, narary be mihitsy ny saiko tamin'izao ny zavatra izany. Raha tsy nikofesy tany amin'ny mopena nga zareo amin'ny maha ohatran'izao, za mbola Dia vazavaza ndry izao? Za aloha efa tsy dia manina ihany, efa maivamaivana ihany eo. Fa ny olana fotsiny za zao nieritreeritra hoe tamin'ilay avy nikofesy dia hoe efa ao an-trano ianay nefa ka izy mbola tsy tao akory sady mbola tsy nody an'izy hatramin'izao. Dia izany izany nefa ny teny andriany izany. Mopera tamin'izany kofesy dia lako. Baiko ny ahoana dia zavatra inona? Aza vao tsara. Ilay resaka fanolanana tsy nisy akory reny fa baiko ny taty alosoa ny baiko amin'ny andro hoe ataovy an'izao.
tsy fahinako ty mahatonga ny alosoma manao mazaheritreritry zany ka satria mahagagalako ny miandro ngely ty olona naratra be tamin'iny tena tsy haiko aloha tonton tena mialatsiny aloha ny amin'izay nitolainga fa mitantara zavatra nyteneny miandana fotsiny ny lako ny fiaratsiny ny lany betsaka efa hoe alefa so ny resaka lafa menao lafa mialatsiny foana tonga dia alefa so ny resaka zany efa teneniko any tonton zany ianay tsy nanolana miandro zany fa baiko mitaty alosoa reny raha azoko tsara zany tsy endriketrika fotsiny nahazo any anay tamin'ireny fa tsy namin'inona kotsy tena zava mihitsy zao nge ny zavatra ny mahagaga izy raha ny alosoa koa miandro anao an'izany zavatra any dia miandro hoe dia anaiky anao an'izany koza ka ny veriny miandro fasangisangy mola izy tamin'ny voalohany ka rehefa hitantsika zao nizotro ny tantara dia torakovitra ihany kosa aloha miandro inona mihitsy ary lesy namatsainy alosoa mahatonga anazy manao an'izany le tena tsy haiko mihitsy aloha tonton fa raha ny filazana izay anazy aloha dia tena tsy tia anazy mihitsy alosoa zany ohatrany tsy mino an'izany resaka lazany voalina mihitsy voaly zay sy alosoa ny resaka tsy mahita toro mihitsy ny izy amin'le hoe tsy fahitany any anay io gaona milazalaza lafa hoe tsy tia anazy ahoana izy mba mahagaga anazy zany tonton hatramin'izay ny raha anay niaraka tamin'ny anay hatramin'izay zay dia mitaraina foana izy hoe tena ataony alosoa mahita faisana mihitsy moa mahita faisana ampizaliany zany eko inona ny tsy azoko iny ampizaliany ahoana ty le resaka zany taty alosoa zany efa hatramin'izay mihitsy le ry nahita faisana vao hoe nisy resaka taty alosoa zany nefa ngely izy bolida tena hitako mihitsy tena hoe tena fitiavan'ny alosoany anay tena tiany anay tena ohatrany hoe zanany mihitsy ka zay mihitsy ngely fandrika ry tonton rehefa masony tonton izy dia mody ataony daholo izay tiany anay rehetrarehetra nefa rehefa ty ambadika izy tena mahita faisana mihitsy dia vava mba manontaniry tonton bebe Catherine fa marina mihitsy zany ny teneniny tamin'iny teneny izy ataony tonton zany ny teneniny bebe Catherine tamiko ohatran'izay fa zany eritreritra foana hoe resaka fozomasy fananto izy dia tsisy ny raha iko an'le izy zao hoe aza toa dia mandray an'izay zavatra andazaiko aloha tonton mba benio tsara aloha fetsipetsy zareo rehefa ao an-trano anoa lesy mama ko mahafantatra an'izany resaka zany tsy mahafantatra an'izany izy mianto angely no teny an'izany dia teneny tamin'ny andia koa dia andia moa zany no teny anao hoe resahana ny tonton izy izy amin'izany zava-mitranga zany fa zany mifantatry mama kamba lesy tena asa fotsiny ka zavatra mety iseho ohatrany Madagascar. Anarakana waze misana Tek sema zara tewina Fikiri kuma visola sena La sadale tua wangambe Kauta bata bike fati quize Te ulalala like fate nanti quize Tiana tiamo te quiero Anoro te acuerza Tiana tiamo te quiero Anoro te acuerza Amino ya no zanu love baby, I'm falling in love. I'm just a fast timba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy, ladies. My fat girl, big Kelly, big Kelly. Oh, my fat girl, big Kelly. Please, baby, follow me. My fat girl, big Kelly, fat girl, big Kelly. Fat girl, big Benji. Please baby follow me. Fainan matunga ni tikeli. Mufata mfamindra kusnifteni. Teko Zanangamba lewe kia Zada sa rupiaru ami now. Tavela kumisimi kiti kaya now. Za I'm now and now. You are my only love. Za tiano te quiero. Anoro te acuerdo. Ti amo te quiero. Anoro te